Rehefa vaovao ny trangam-piarahamonina vaovao sosialy mahakasika ny fanatanjahantena isan'ny arahanao amin'ity tapany faharoa ity zany. Trangam-piarahamonina aloha dia niteraka risabe androany ny fahitana grenade tsy lavitra amin'ny Branco commune teny Ambohidratrimo. Tsy grenade ny ninana petraka araky ny feo miely anefa izany fa efa aravesina satria dia nilevina antaona maro izy ireo raha araky ny fanazavana. Ankizy sendra nitsipona potiby kosa no nahita ireo grenade ireo hoy ny vavolombelona teny Ambohidratrimo nijery ny zava-misy miaro rojoravaka sy kasambola manana. Malaza any amin'ny faritra Ambohidratrimo izao ny fisian'olona mividy vy amin'ny kilao. Misy ankizy anefa sendra nitsipitsipona potiby teo an-tokotany tsy lavitra ny Branco commune no nahita karazana vy hafahafa miendrika vaton'izany. Rehefa nodina ilay izy dia hita fa grenade hoy ny vavolombelona tafaresaka taminay. Rehefa hita an'izay dia niantso azy hoe tonton misy zato ohatran'izao ary ka inona no tokony atao dia lasa ny tenako nanao recoupement dia nijery an'izy. Dia rehefa hitako ilay izy dia ny teony eo ihany dia niantso ny gendarme dia tsy nisy an'izany grenade napetsak'olona izany fa izy io grenade efa nilevina efa ela be. Avy hatrany tena andeha teny an-toerana ny zandary. Grenade efa arafesina no hita tao raha ny fanazavana voaray. Izany hoe tsy grenade vao napetraka araka ny feo miely fa efa antaonany maro no nalevina tany anaty tany. Ho fisorohana ny loza kosa dia tsy maintsy nakisaky ny zandary ny olona hatrany amin'ny 100 metatra manodidina ilay toerana nahitana ireo grenady. Ka tsy azo ikarana hoany ihany zany tena marina aloha amin'izao fotoana izao. Izay fotsiny zavatra henoko zao fa marina aloha tsy fantatrana marina zany nao fa io gendarme miambina ambony eo. Tsy naheno zavatra mipoaka aloha izay hatrio zany. Tamin'ny fotoana nahatongavanay tetỳ Ambohidratrimo, efa niatrana tetỳ nanao fitiliana ny miaramila avy amin'ny corps de protection civile izay manampahaizana manokana amin'ny akora mipoaka toy ny bomba sy ny grenade. Niantso andreo le miaramila avy mitafika malagasy eo amin'ny atao hoe corps de protection civile izay niofana manokana manampahaizana mikasika ny reny explosive na bomba na grenade reny zany amin'ny izy mety tokony hotoyan'le fafepetra raisina zany mety hopotehana izy io hoe ohatran'le destruction zany na neutralisena zareo mahafantatra an'izay fa alina moa zany mbola tsy afaka natao zay satria ny maizina koa zany mety ho sode sanatria miteradoza ihany koa dia tsy maintsy ny androany maraina zany vao nijery nanao an'izay constat tena hoe akaiky izay zareo atao amin'ny corps de protection civile. Misokatra ho azy ny fanadihadiana amin'ny trangan-javatra toy izao raha nambarany manam-pahefana. Voalaza ihany koa fa hisy ny tatitra ara-teknika ao ataon'ny corps de protection civile izay ho ampiarahana amin'ny fitanana an-tsoratry ny gendarmerie ka omena ny tompon'andraikitra ambony voakasika izany. Raha ny vaovao farany voaray io takarivo io dia misy 5-telopolo ireo grenade efa tonta hita teny Ambohidratrimo ireo. Androany tolakandro teo kosa no fotoana napoany izany tany amina carrière amin'iny lalana mampitoena Ambohidratrimo sy Ambohitrimanjaka iny. Vaovao izay trangam-piarahamonina izay hatrany fa mikasika kosa ny halatra fiara. Voasambotra ny polisy iray lehilahy 17 taona malaza amin'ny halatra fiara eto an-drenivohitra. Ora roa taoriny nangalaran'ilay fiara karetsaka no nahatrara ny mpitandro ny filaminana azy teny Anosizato. Ny fiara efa zokizokiny no tena lasibatra noho izy ireny mora velomina raha araky ny fanazavana. Mody manao marary kosa ilay lehilahy ka rehefa variana mividy fanafody ho azy ny mpamily dia entiny mitsoaka avy hatrany ny fiara fanazavana. Ny talata 9 novambra teo, nisy lehilahy iray nanakana fiara karetsaka 4L teny Andravoahangy. Mitondra rano amin'ny tavoahangy plastika izy ary mody marary sady mandringa. Rehefa nandeha elaela dia nirano nividy fanafody ilay mpamily. No ararotiny tamin'izay ihany koa ny fotoana nangalarana ny fiara, no velominy ny fiara ary nentiny nandositra avy hatrany. Laza fa hoentiny ho Andravoahangy Ambelotra. Rehefa tonga teo Andravoahangy izy dia nanao paozina marary be satria hoe tapaka ny tongony dia naniraka an'ilay sofera nivoaka nividy bombe relax. Vao nivoaka nefa ilay sofera dia mety nitsoaka ny fiara. Talanjona ny mpamily noho ny tsy nahita ny fiara intsony ka nanantona avy hatrany ny komisaria Fohibe teny Tsaralalàna ny tantara nanjo azy. Nataony fikarohana ka ora roa taorian'izay dia tratran'ny polisy mpandrindra ny fifamoivoizana teny Anosizato ilay fiara nangalarina.
fomba nafatarako anazy vao nahita lavitra dia hitako tamin'ny paoziny ilay tao anatin'ilay fiara dia katrela izy seza fotsifotsy dia to dia hita mivaingana be dia misy lakroa zay koa nalatsany tamin'ny tany nefa lakroa petraka tamin'ilay tomobila dia mbola latsaka teo dia rehefa savaina ilay tomobila dia mbola tratra tao ny papian'ilay mbola tena numéro 1 na dia faniova numéro hafa n'ilay fiara an'ilay fiara izy fa vao nahitana iny antso-bondeo izy dia vokan'ny fiara nitsoaka. Fantatra tamin'ny fanadihadiana fa isan'ny nangalatra ny ankabeazan'ny fiara very teto an-drenivohitra ity lehilahy 17 taona ity. Ny fiara efa zokonjokony no tena lasibatra noho izy ireny mora velomina. Mbola nisy fiara Peugeot 309 iray, 4L misa roa ary Super 5 iray nangalariny ihany koa no hita nandritra ny fikarohan'ny polisy ary efa naverina amin'ny tompony ireo fiara ireo. Vao ny fanatanjahantena ny azakazaka be ny toedrara mahakasika ny baolina kitra malagasy. Taoriny tsy favy tamin'ny fifidianana hanavaozana ny komity mpitantana ny FMF dia nivory izy ireo ka nandefa tatitra ny hamerenana ny fifidianana mahajanga ny 14 Novambra ho avy izao. Latsaka nefa ny sazy avy amin'ny FIFA izay nandrava ny komity mpitantana ka ametraka komity manokana andamina sy karakara ny fifidianana. Namaly izany ny komity androany arak'izao tanterany Andrilalaina Andriamasy sy Stéphane Rakotomalala azy izao. Karakasy nalefa FIFA fa dia mipetraka ny comité de l'organisation manaraka zany fédération ary miandry ny FIFA sy ny CAF mipetraka zany aty Madagasikara. Izany no fanambarany filohan'ny FMF Andriamiasa Sododa androany tamin'ny valandresaka ny mpanao gazety manoloana fanapahana izay miendrika sazy avy tamin'ny FIFA izay nandrava ny komity mpitantana ny Federation Malagasy ny taranja baolina kitra. Tsy kivy Doda ary tsy nanenina tamin'ny zava-bitany izay dingana lehibe tokoa na dia eritaona sy tapamonjy aza ny tantanany niaraka tamin'ireo ekipa ny baolina kitra malagasy. Tamin'izay eritaona sy tapan'izay izay irekiranay antsika satria somaro mijanona daoly ny subvention forward momba développement fa fonctionnement na izany ara izany ireo ny navita ny zavatra rehetra tokony atao ny développement formation hatramin'ny match rehetra dia rahantsika nandabe betsaka ny zavatra fa izany ary indrindra ny qualification antsika tamin'ny izay nandrasantsika nandritra ny taona maro antiko 20 taona faran'ny 20 taona angambany tamin'izao fotoana izao no nahitantsika an'izany ary misy manantena fa nareo dia mahafantatra ary matsapa miezaka avy amin'ny fédération no natao izany. Betsaka miteny anyparika any hoe zay nanao an'izao zay nanao an'izao fa za dia miteny fédération nanao izao fédération nanazo an'io isaorana anareo isaorana amin'ny baolina kitra isaorana ny kilalao rehetra nandrafitra an'io isaorana ny club torak'izany. Nisaorany Doda Andriamiasa Soa ny baolina kitra malagasy, ireo komity mpitantana ny FMF, ireo filohana ligue section nary club niara-niasa taminy nandritra ny fitantanany ho an'ny fampandrosoana baolina kitra, ireo mpiara-miasa aminy tao nivon'ny tranobe ny kitra, ny mpanazatra sy ireo mpilalao nasionaly niara-tafita ho any amin'ny kanina ary indrindra ireo mpity kitra na dia ireo nanakina tany miserasera mpifandraisana maro samihafa azy. Miahiahan'ny olona hatramin'izay hoe baolina mandeha, misy ny baolina mandady, misy ny beach soccer, misy ny rehetra rehetra. Tsy adino fisaorana an'ireo olona amin'ny réseaux sociaux tsy hoe tsy mahita akory zay na hoe monana marenina hita ireny zavatra zay ny fa minina tsy jerena satria zay mifanamafamety izy koa mijera atao fifidianana izy dia miezaka hita manao fijerijeny anazy fa dia fisaorana foana atao azy. No mareny Doda Andriamiasa Soa fa isy ny baolina izay fanandrina Barea amin'ny Soudan ny alahady avy izao eny Vontoforona sy ny beach soccer ka ny sekretariat général-ny FMF no ikarakara izany sy antoka ny fampandehanany raharaha rehetra manampametraka ny CAF sy ny FIFA an'ilay komity amerina amin'ny laoniny sy ara-dalàna na ny comité de normalisation. Pejy ny fizahantany kosa raha 2024 isan-taona ny mpizahantany tonga teto Madagasikara ezaka ho an'ny taona 2024 ny ampiakatra izany ho avy roeny.
Ireo teratany sinoa ny fampiraharaha tamin'ny Madagasikara no efa nanaiky ny anatevina io isa io. Misy fepetra takin'izy ireo anefa dia ny tokony anazany ny malagasy ireo mpizahantany tsy hakanavaka. Tokony hojerena ihany koa ny lafiny fandriampahalemana. Efa misy raha teo ny paikady entin'ny ministeran'ny fizahantany miatrika izany mitatitra ny antsiprian'izay miora miarin-jatovo sy misy sarazavin-jatovo. Ezaka tanterahany ministeran'ny fizahantany amin'izao fotoana izao ny ametraka sampandraraha-panjakana misana ny sehatry ny fizahantany any amin'ireo distrika misy 640 eto amintsika. Ny fahatsapana fa misy zavatra maro azo trandrahana any amin'ireo distrika samihafa eto amintsika no nahatonga izany paikady izany. Entina ihany koa ampiroboroboana ny faritra tsirairay avy. Ny fomba fametrahana azy dia ohatran'izao. Misy faritra 20 eto Madagasikara. Ary amin'ireo faritra 20 ireo dia mbola misy faritra ihany koa tsy manana akory le direction régionale. Dia priorisena zany ny fametrahana ny direction régionale ary mirazotra amin'izay ihany koa ny fametrahana an'ilay service au niveau ny district. Dia namaritana ny fanafanganana ny fametrahana an'ilay izy dia miankina amin'ny tombontsoa na fahatsapana ny fahalebiazan'ilay potentialité touristique. Ankoatra izay, ezaka hamerenana ny fahatokisan'ireo mpizahantany any Madagasikara ihany koa dia fantatra fa mpizahantany sinoa miisa 10 alina sy 2 hetsy no avy eto Madagasikara ny taona 2012. Nosy, Morondava, Isalo ary Sainte Marie no anisan'ny toerana hotsidian'ireo mpizahantany sinoa avy eto amintsika ireo. Rehefa makany aminareo ny mpizahantaninay dia karakarainareo amin'ny fomba ara-dalàna. Tsy misy tambiny hafa akoatran'izay satria araka ny tatitra atao amin'ny teratany sinoa zany rehefa tonga any dia hoe voakorotana na voaembatsembana ny teratany sinoa rehefa mandalo ny frontiera eto Madagasikara. Olana iray mbola hojerena anatin'izay anefa ny fahafahana mandray ireo vahiny marobe ireo hoy ny ministry ny fizahantany hatrany. Eo ihany koa ny fanamafisana ny fitandrona ny filaminana izay tsy andraikitry ny ministera ny fizahantany irery. Vao ny fampianarana kosa dia vaovao amin'ny ampahany amin'izao fotoana ny olan'ireo mpianatry ny EPP mora tsy azo. Nahazo efitrano fianarana miisa 3 sy kojakoja ary W mantsy izy ireo. Fiara-miasa ny fanjakana sy ny tsy miankina no nahavitana izany. Efa antaona maro teo no nijaly ireo mpianatra ireo raha ny tatra izy ireo tamin'ny miora miarin-jatovo sy misy sarazavin-jatovo. Efitrano fianarana miisa 3, toerana fivoahana 3, seza sy latabatra fianaran'ny mpianatra, braony mpampianatra, kit scolaire ho an'ny mpianatra. Ireo no azon'ireo mpianatra teto amin'ny EPP Martiaz commune ambanivohitra Somamanina distrika ny Miarinarivo. Taona maro izay no tsy nisy fanavaozana ity EPP na dia simba ny rivo-doza aza ny efitrano fianarana teo aloha hoy ireo ray aman-dreny. Manatena satria teto zany hatramin'izay raha mbola nisy mpianatra na nisy fanadinana teto zany mbola voalohany foana matetika aty amin'ny faritra manodidina. Izay no mantena hoe mety mbo tsara mivokatra ho azy ny zanaka. Mahafinaritra ny fahitana ny zava-bita mahafinaritra toy izao eto amin'ny sekoly Moratsiaso. Ny valim-panadinana mba mahay azo antoka hoe mahafinaritra ny fototra asa ny fanaovana ny sekoly teto zany dia mahafinaritra hatramin'izay. Nanamafy kosa ny ministry ny rano sy ny fahadiovana ary ny fidiovana fa zava-dehibe amintsika malagasy ny fanabeazana ary izao fototra-drasa izao dia tanterahana noho ny fiara-mientana tsirairay ka dia ilaina ny mikolokolo izany. Fiara-miasa ny fanjakana sy ny sehatra tsy miankina no nahavitany ity fototra-drasa ity. Raha ny fanazavan'ny filohan'ny fikambanana MDF Donald Sambriand dia mitentina 70 tapitrisa ariary ny tetibidin'ireo asa rehetra ireo. Natokana indrindra ho an'ny mpianatra ny fototra-drasa. Nozaraina kit scolaire ihany koa ireo mpianatra mba hanamaivanana ny ray aman-dren'ny mpianatra amin'izao fidiran'ny mpianatra izao. Ankoatra io fototra-drasa ao amin'ny EPP Martiaz io
Betsaka ihany koa ireo fotodrafitrasa ataon'ny fikambanana MDF manerana ny nosy toy ny fampitirana rano fisotro madio, ny fanamboarana tetezana sy ny CSP. Any ivelany kosa dia tafakatra 250 ireo namono ainy vokatry ny firehetana tao Californie. Raha tanteraka ilay tanàna nahitana ny nofo mangatsiakan'ireo 700 namono ainy tamin'izany fotoana izany, nanao fanambarana ny fanjakana Amerikana fa ity no firehetana goavana indrindra tany an-toerana tao anatiny 100 taona. Mitoetra ny famonoana afo ao Californie, tsy misy fiatonany asan'ireo mpamonjy voina miezaka mamono ny afo. Ity no loza namozana ain'olona maro indrindra satria tafakatra 250 ireo namono ainy ary 900 no tsy hita popoka. Ity no famaizana goavana indrindra no lalovan'ny Etazonia tao anatin'ny 100 taona. Mpamonjy voina n'arivo maro avy amin'ny toerana samihafa no nahetsika amin'izao fotoana izao. Manampitrotraka izany ny fahafantarana fa tsy hisy orana hilatsaka mandra-pahatonga ny faran'ity volana ity raha ny nambara. Filazana mena no voavinavina ny tetry ny andro eto amintsika amin'izao. Isin'ny rivotra mitsoka 70 km isan'ora izay andrasana hatramin'ny herin'ny androany. Ny tanjona voalohany mpamonjy vono dia namonjy ain'olona hatrany ary aro ireo fotodrafitrasa. Et d'établir des lignes de confinement. Tao amin'ny tanàna iray antsoina hoe Paradise no nahitana nofo mangatsiakan'ireo olona 700, toerana izay hita ny avaratry Sacramento. Ny ankamaroan'ireo olona dia mahay tao anaty fiarany avokoa. Natsapa ny lozany niatra tamin'ny fireneny ihany koa i Donald Trump. Misy toerana manontolo izay lasa lavelona tanteraka tsy misy ondraisiny intsony. Anisan'ny voan'izany ny anjanako, ny rafozany ary ny vadiko. Nanjavona daholo ny tranon'izy ireo. Tao anatin'ny herintaona, mifanesy ny fahamaizana tao Californie amin'ny ankapobeny, efa tafakatra 100 ireo olona namono ainy tamin'izany. Amin'ny 7:10 minitra izao hiato kely an-dokam-barotsika dia anaraka indray ny tapany faharoa ireto no maninay ho anao amin'izany. Mbola hijanona mandina ny fifidianana ny teny anglisy entina amintsika ho amin'ity androany ity. Ramatoa iray nanafangaro ny Angela Merkel sy Brigitte Macron no entina aminao anatin'ny hafakely. Ary ny fahafantaran'ny olona ny hoe vasectomie indray ary no nanontaniana ao anatin'ny hoy-anao. Ireny indray izany no miandry anao aoriany reto dokam-barotra vitsy ireto. No ianao ny insolite ary ny teny anglisy izay no arahantsika izao. Ndeha itsika hidravatra anatin'ny teny anglisy. Mbola hijanona mandidina ny fifidianana ary ny teny anglisy entina amintsika amin'ity androany ity ndao arahana izay efa no manana ho anao. Hello everyone and welcome to this evening broadcast in English. It is an opportunity for those who are interested in learning English. Tonight we are going to see few words and phrases in English which conform with the topical events in Madagascar. Rehefa vita kosa nefa ny PV avy any anivon'ny SRMV dia iny indray no entin'izy ireo amoahana ny vokatra vonjimaiky. Amin'ny teny gasy zany atao hoe vokatra vonjimaiky, amin'ny teny anglisy atao hoe preliminary result. Preliminary result. Dia mifanohitra aminy atao hoe definitive result. Definitive result. Dia mba miangavy ny senia ny amin'izay fanosoram-potaka izay sao dia manjary anakorotana ny saim-bahoaka ary ny firenena efa ataontsika hoe ao anatin'ny fiandrasana fatratra ny voka-pifidianana no lasa hikorotana ka manjary anahirana ny vahoaka malagasy. To contest the result. Zany hoe manohitra lay vokatra. Amentsika exemple zany dia hoe to contest the result in demonstrating in a public place. Zany hoe manohitra lay vokatra amin'ny toerana paibay maso. Ohatra hoe, for example, in the streets at Tresme Place, at Ambohijatovo Democracy Place,
dia hitantsika fa mahita vaovao zany tsika teny vaovao atao hoe to demonstrate dia le olona manao an'izay fihetsiketsehana amin'ny public zay zany a atao hoe demonstrators dia ny zavatra ataon'zareo kosa atao hoe demonstration zany hoe demonstration zany dia fanaovana fihetsiketsehana an-dalambe na eny amin'ny toerana public eny zany manohitra zavatra anankiray metsika ohatra zany zao a amin'izao fotoana izao hoe rehefa misy ny fihetsiketsehana dia ny mpitandro ny filaminana kosa dia tsy maintsy miditra maisy ny filaminana zany dia hoantsika hoe the order forces scatter demonstrators by shot of tear gas no ampiasain'ny CENI amoahana tendance na fironana entina mamaritra ireo isanjato azon'ny candidat tsirairay avy. Bias zany hoe partiality zay zany ny synonymany partiality. Ny bias na partiality dia fironana amin'ny atsy na amin'ny zaroa dia fanohitra aminy atao hoe unbias zany hoe impartiality tsy fironana na mizatsy na mizaroa na miniza na miniza fa mijoro tena maleo tena tokoa amin'ny zavatra fanapahan-kevitra raisiny ny amin'ny zavatra ataony rehetra. Ny olona manao an'izay zavatra zay atao hoe to be biased zany hoe olona mirona atsy na mirona ary tsy manana maizy azy tsy mijoro amin'ny tena maizy azy amin'ny fanapahan-keviny sy ny zavatra ataony dia atao hoe biased. Dia fanohitra amin'ny kosa dia atao hoe to be unbiased zany hoe tsy momba ny atsy na momba ny ary tsy manana fironana amin'nitsa na mizary fa mijoro mahitsy amin'ny zavatra ataony sy ny fanapahan-keviny. Example, the CENI Madagascar is unbiased zany hoe ny CENI Madagascar dia tsy momba ny atsy ny momba ny ary. Aorian'ny fahafantarana ny fironana ho ana mpirom-pifidianana maherin'ny 10,000 izay be fidy indrindra no fantatra na hiditra amin'ny fiodinana faharoa sy ireo candidat roa hiatrika izany isika. Ny teny manaraka jevantsika dia amin'ny alalan'ny hoe protagonist zany hoe le olona mitarika zany mitarika efa misy ny fifaninana zany atao hoe a leading person in a contest or a competition or a race. Dia amintsika eto zany zao zavatra tena mifanaraka tsara amin'ny contexte iainantsika zao dia hoe there are two protagonists in this race for presidency in Madagascar. That's all for today, and I hope I will see you again next time. Zay zany mikasika ny androany zany ny teny zay ampianaranareo teto fa manantena fa mbola hoety anareo anaraka ny fandarana. Thank you. Dia sonapitsaka ihany koa Iandrio sy Rinandre Malala nitondran'izay fampianarana kelintsika ny tena anglisy izay hidirantsika ny toy ny insolite. Ramatoa iray nanafangaro ny Angela Merkel sy Brigitte Macron no entina aminao atao anatiny ity hafakely ity. Izy izay tao anatiny hafaliana be loatra noho ny fahitany ny filoha frantsay Emmanuel Macron. Hafakely ity zavanitranga ity ramatoa iray efa iraika amin'ny 100 taona no nanafangaro ny Brigitte Macron vadin'ny filoha frantsay Emmanuel Macron tamin'ny chancelière allemande Angela Merkel. Izany dia niseho nandritry ny tsiaro ny ady lehibe voalohany teo amin'ny Frantsay sy ny Allemagne. Anisan'ny tena nahatalanjona ny maro nandritra ny fotoana ihany koa ny valiteny nataon'ny chancelière allemande nandritra izany. Niezaka nanazava tamin'ilay ramatoa izy fa tsy vadin'ny filoha frantsay izany fa chancelière allemande izy, ankana voateny hoe chancelière Allemagne. Regardez la photo.
Regardez les photographes. C'est fantastique. Marina fa antony lehibe nanafangaron'ny ilay ramatoa ny Brigitte Macron sy Angela Merkel ny afaliany tafahoatra tao aminy nahita ny filoha frantsay Emmanuel Macron. Merci beaucoup. Merci. Je vais être encore là l'année prochaine. Eh bien, on sera là aussi. Alors raha tsika nytoy niny tantara iny fa ny ho ianao kosa. Andro iraisam-pirenena ho an'ny vasectomie tamin'ity androany ity. Inona ary no fahafantaran'ireo olona izany, izay no ny fantaniana nentina teny andalana teny da arahana avy hatrany ny navalon'izy ireo. Inona ny fahafantaranao an'izany hoe vasectomie? Vasectomie tena tsy mahafantatra. Vasectomie zay le inona moa izy teo le anany lehilahy dia le fatorana le tapahana dia fatorana ohatsy hoe tsy hiteraka intsony izy. Zay zao fahalalako an'izay. Zay aloha mbola tsy nanandrana dia tsy fantatra. Vasectomie zany ve tsy karazana ohatran'ny fanabeazana izana tsy arako tsara. Re atao ahoana? Tena tsy haiko fanaovana anazy madamo. Fanabeazana ho lehilahy sa ho vehivavy ary? Lehilahy zany vasectomie zany. Tsy dia manana fanazavana biava efa fantatro mbola tsy sady mbola tsy nanao mbola tsy anina dia tsy arako tsara. Tsy anarana fanafody moa zay sa aretina? Zay zao mbola tsy henoko mihitsy hoe anarana inona le vasectomie na mbola tsy arako mihitsy hoe inona ny dikan'izany. Raha ny fahatako an'izany fanontaniana zany dia ohatrany hoe ao anatin'ny anarany aretina. Raha izay anarana izay ngamba zao dia ohatrany hoe anarana aretina fahazahoako an'izay. Ohatrany hoe fahalalako azy ohatrany hoe aretina angamba no sisy. Ny vasectomie zany dia karazana opération zany io. Opération na canal izay mitondra spermatozoïde zany. Zay ny atao amin'ny lehilahy. Zay ny fahafantarako. Isan'ny firenena efa manao anazy io? Tsy maintsy any amin'ny faritra vazaly any Amerika zany mazava ho azy fa tsy maintsy any manao an'ireny. Ny vasectomie dia teny vahiny siantifika izay tsy mbola misy dikany malaza azy amin'ny teny gasy aloha hatreto fa karazana fomba fanabeazana izana ho an'ny lehilahy izany. Fomba iray entina nalana ny tsirona ny lehilahy ahafahany tsy mokatra intsony zany hoe ahafahany tsy miteraka intsony. Any amin'ireo firenena matanjaka toa ny Frantsa sy États-Unis no efa mampiasa ity fomba fanabeazana izana ho an'ny lehilahy ity. Ny taona 2014 no nanapahana hevitra fa ho ampidirina isan'ny atao andro iray izay fomba fanabeazana izana ho an'ny lehilahy izany. Izany hoe anokanana andro iray izany androany io andro io. Izay ngo tompoko marina fiarantsika ho an'ny androany fanomezana fotoana raha mpitso amin'ny fitora sasany ariva indray metraka mambatram-piona tompoko lasy tompoko avy. Veloma tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantsu manolotra anao ny Logité. Miavaka foana miaraka amin'ny chinchine vaovao matsiro sy mikarepoka aok'izany. Chinchine fonosana vaovao manolotra anao ny Logité. Oay, toa laza mangirana sy malefaka tsara ny volondry. Natura sady manitra sy tanora lalandava koa indri Natura ihany ikia. Vokatra Natura manolotra ho anao ny Logité. Nettoie manolotra ho anao ny Logité. Nettoie liquide vaisselle misy hanitra mandarine, citron, pêche miel ary pomme verte.